Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihina ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Dia faly miarahaba sy mirary ny fitahian'ny Tompo ho amintsika rehetra izay manaraka ity fandaharana ny Tenin'Andriamanitra Solok'Afo izy ity eto amin'ny Radio Teny Fiainana. Lohahevi-dehibe no nomena antsika nandritra ity herinandro ity araka ny perikopa dia ny hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Andriamanitra no Tompo, Andriamanitra no Tompo. Ary satria Tompo Izy dia manana fahefana hitsara ny zavatra rehetra araka ny zana-dohahevitra ao amin'ny perikopantsika ihany manao hoe amin'ity andro alarobia efatra novambra ity, ny Tompo mitsara ny zavatra rehetra. Ny Tompo mitsara ny zavatra rehetra ary dia amin'izany no itenenan'ny Tenin'Andriamanitra manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy misy takona izay tsy ho hita na miafina izay tsy haseho, Marka toko fahefatra andininy faharoa amby roapolo. Misy mety hanontany hoe inona no antony iresahana ny maha Tompo ho an'Andriamanitra? Ary amin'ny alalan'ny inona sy fomba manao ahoana no isehoan'izany? Ary raha izany tokoa, izany hoe raha Andriamanitra tokoa no Tompo, dia inona no azontsika antenaina avy amin'izany ary manao ahoana ny fihetsika tokony ho ataontsika? Ary indrindra nahoana no hoe ny Tompo mitsara ny zavatra rehetra fa tsy mba hoe Andriamanitra miahy ny zavatra rehetra sy ny toy izany? Ndeha hovaliantsika ireo fanontaniana ireo. Ny voalohany, inona no antony iresahana ny maha Tompo an'Andriamanitra? Ny antony hiresahana ny maha Tompo an'Andriamanitra dia ny hahatonga ny fahafantarantsika bebe kokoa ny herin'ny fanapahany amin'ny maha Tompo Azy ka hilazantsika fa ny finoantsika dia miorina mazava amin'ny fahalalana an'Andriamanitra izay inoantsika dia Andriamanitra marina sy Jesosy Kristy izay Tompon'ny finoana sy Mpanefa azy. Ny maha Tompo Azy dia Izy manana hery sy fahefana ary voninahitra. Ny heriny dia Izy nahary izao rehetra izao. Ny fahefany dia Izy tompon'izay rehetra nohariny ka afaka miahy izany, izany hoe mitsinjo sy mamelona ary miaro izay nohariny rahateo. Ny voninahiny dia ny fisandratany ho ambonin'ny hery sy ny fahefana rehetra ary ny anarana hafa rehetra ka anehoany fa tsy misy Andriamanitra afa-tsy Izy ary Izy irery ihany, araka ny Isaia toko fahadimy amby efapolo andininy fahadimy. Raha ampiharina kosa ny maha tompon'ny hery sy ny fahefana azy dia ny hahazoany mamonjy ny olona satria tian'ny mpanota hovonjena izy. Ary zava-dehibe isaorantsika an'Andriamanitra indrindra izany satria ny hoe mamonjy ny olona dia ny mamela ny helony, mandresy sy mandrava ny asan'ny devoly izay maningotra azy, mamatotra azy, dia mitondra fanafahana ho an'izay rehetra voageja sy ampahoriana ary mitalaho ny indra fon'Andriamanitra ho an'ny namana sy ny firenena. Raha kapoka dia tanteraka amin'ny asam-pamonjena ataon'Andriamanitra noho ny heriny sy ny fahefany ireo teny voalazan'i Jesosy ny aminy sy ny momba ny asany manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, Ny fanahin'i Jehovah no ato amiko, satria nanosotra ahy hitory teny soa mahafaly amin'ny malahelo Izy. Naniraka ahy hitory fandefasana amin'ny mpifatotra Izy sy fampahiratana amin'ny jamba, hanafaka izay nampahoriana, hitory ny taona ankasitrahan'i Jehovah. Araka ny Lioka toko fahefatra andininy fahavalo ambin'ny folo sy 19, izay manondro ny Isaia toko faha-61 ny andininy roa voalohany izany. Ary dia teo koa ny teniny tamin'ireo mpianatr'i Jaona Mpanao Batisa, izay tonga nanontany ny amin'i Jesosy raha Izy no Mesian'Andriamanitra izay tonga, ka hoy navalin'ny Tompo azy, Mandehana ianareo ka ambarao amin'i Jaona izao renareo sy hitanareo izao. Mahiratra ny jamba ary afaka ny mandringa, diovina ny boka ary malady ny marenina, atsangana ny maty ary ny malahelo dia hitoriana ny filazantsara, ary sambatra izay tsy ho tafintohina noho ny amiko. Matio toko faha-11 andininy faha-4 ka hatramin'ny faha-6 izany. Dia mazava fa Jesosy tokoa no ilay Mesia nandrasana hitondra ny famonjena, tsy ho an'ny firenena Israely ihany fa ho an'izao tontolo izao koa, fa Izy no Mpamonjy izao tontolo izao. Raha bangoina ny amin'ny antony resahana ny maha Tompo an'Andriamanitra, dia ny hinoantsika Azy. Fa ny manana an'Andriamanitra Tompo ho Tompony, dia manana lova sarobidy tsy misy takalony. Araka ny tononkira mpanao salamo manao hoe, Sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah ho Andriamaniny, dia ny olona nofidiny ho lovany. Salamo fahatelo amby telopolo andininy faharoa ambin'ny folo. Ny fanontaniana faharoa manaraka izany dia ny hoe, Amin'ny alalan'ny inona sy fomba manao ahoana no hisehoan'ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra? Izany dia hita eo amin'ny asany, amin'ny lafiny ankapobe, dia ny fahefana nahary izao rehetra izao, mihazona izao rehetra izao, mitsara sy manavao izao rehetra izao. Ary amin'ny lafiny manokana dia azontsika tondroina ireo asa sy famantarana izay nataon'i Jesosy, ka nampisehoany ny heriny sy ny fahefany, izay nahatalanjona ny maro izay nahita Azy sy nandre Azy. Fa voalaza fa talanjona ny vahoaka nohon'ny fampianarany, satria nampianatra azy toy izay manana fahefana izy, fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna teo aminy. Matio toko fahafito andininy fahavalo amby roapolo sy 29 izany. Toraka izany koa, ireo mpianany izay natahotra indrindra rehefa avy niteny mafy ny rivotra izay nampitopatopa ny sambony i Jesosy, ka nampiloa-bava azy ireo hanao hoe, Iza moa ity fa ny rivotra sy ny ranomasina aza manaiky azy? Marka toko fahaefatra, andininy fahasivy amby telopolo ka hatramin'ny faha-iraika amby efapolo. Ny fanontaniana fahatelo dia ny hoe, Raha Andriamanitra tokoa no Tompo, dia Voalohany, inona no azontsika antenaina avy amin'izany? Dia valiantsika avy hatrany, Ny azontsika antenaina dia ny zavatra rehetra satria voasoratra hoe, Andriamanitra izay tsy niaro ny Zanany lahy fa natolony hamonjy antsika rehetra Izy, tsy homeny miaraka aminy maimaimpoana koa va ny zavatra rehetra? Hoy i Paoly amin'ny Romana toko fahavalo andininy faharoa amby telopolo. Ary ny faharoa, manao ahoana ny fihetsika tokony hataontsika? Aza ho isan'izay tsy mino fa minoa. Jaona toko faharoapolo andininy fahafito amby roapolo. Dia ho afaka hiteny izaho sy ianao tahaka an'i Tomasy ianao hoe, Tompoko sy Andriamanitro. Jaona toko faharoapolo andininy fahavalo amby roapolo Izany hoe raha adika Tompo tokoa Ianao Andriamanitra, ary manaiky Anao ho Tompoko aho. Manaraka izany, fanontaniana fahefatra, Inona ny fototra manorina ny maha Tompo an'Andriamanitra? Ny maha Tompo an'Andriamanitra dia mazava fa amin'ny alalan'ny tenin'ny Soratra Masina, fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra, araka ny Hebreo toko fahefatra andininy faharoa ambin'ny folo. Fa Andriamanitra dia nahary izao rehetra izao tamin'ny alalan'ny teniny, Jaona toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Miahy izay mamelona izao rehetra izao tamin'ny alalan'ny fofon'aina izay nomeny, Genesisy toko faharoa andininy fahafito, Ezekiela 37 9, Jaona toko voalohany andininy fahefatra sy ny teny hafa koa. Andriamanitra mitsara izao rehetra izao amin'ny fahamarinany dia ny teniny fa ny teninao hoy Jesosy no fahamarinana tamin'ny Rainy. Jaona toko faha-17 andininy faha-17 tapany faharoa. Ary ny farany dia mitondra famonjena ho an'izao tontolo izao ny tenin'Andriamanitra satria manorina ny finoana ho famonjena. Fa ny oloko marina dia ho velon'ny finoana hoy ny Tompo ary ny finoanao no mahavonjy anao fa ny finoana dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Romana toko fahafolo andininy faha-17. Ahoana ary ny hoe ny Tompo mitsara ny zavatra rehetra? Lazaina hoe koa ny fahefana mitsara dia endriky ny maha Tompo an'Andriamanitra. Ny anton'ny fitsarana dia ny hanomezan'Andriamanitra rariny ny fahamarinany, dia ny tenin'Andriamanitra, araka ny voasoratra hoe, Mba ho marina hianao raha miteny, ary tsy hanan-tsiny hianao raha mitsara. Salamo faha-51 ny andininy faha-efatra tapany voalohany. Ary tsy inona ny tenin'Andriamanitra fa izay rehetra voalazan'ny Soratra Masina, araka ny tenin'i Paoly Apostoly manao hoe, Fa na firy na firy ny teny fikasan'Andriamanitra dia ao aminy ny eny, ary amin'ny alalany koa ny amena, dia ny fahatanterahana izany ho voninahitr'Andriamanitra amin'ny ataonay, hoy Paoly. Korintiana faharoa toko voalohany andininy faha-20 izany. Koa ny anton'ny fitsarana dia ho fiarovana ny finoantsika sy ho fanamarinana ny finoantsika raha ny Tenin'Andriamanitra koa no iorenany. Ary tsy inona izany fa ho fanamarinana ny asam-pamonjena izay nataon'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanany ary mbola ataony tsy mitsahatra amin'izay rehetra mitady Azy sy miantso ny anarany ka manao hoe, Tompo ô, vonjeo izahay. Na vonjeo aho. Fa ianao no toko sy vantolapiko ny famonjeko, fa izay miantso ny anarany no hovonjena. Andeha fehezintsika izao fampantsiahivana maha zava-dehibe ny fahafantarantsika an'Andriamanitra ho Tompo sy ny fanekentsika Azy ho Tompontsika ho famonjena antsika. Tanterahin'Andriamanitra tokoa ny fitsarana ataony amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanany. Fa hoy Jesosy, Fa ny fitsarana rehetra dia nomen'ny Ray ny Zanaka, mba hanajan'ny olona rehetra ny Zanaka tahaka ny fanajany ny Ray. Izay tsy manaja ny Zanaka dia tsy manaja ny Ray, izay naniraka Azy. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mandre ny teniko ka mino izay naniraka Ahy no manana fiainana mandrakizay ka tsy hohelohina, fa tafafindra niala tamin'ny fahafatesana ho amin'ny fiainana izy. Jaona toko fahadimy andininy faharoa amby 20 ka hatramin'ny faha-24. Ny fitsaran'Andriamanitra dia izany no fitsarana izay asehony sy entiny amin'ny alalan'i Jesosy. Tsy ny hamono hahafaty na hanameloka fa ny hitsabo sy hamelona ary hanamarina. Tsy handavo ny efa resy fa ny hanangana azy indray ho an'Andriamanitra. Ny faniriantsika ry havana, eny, vavaka akarintsika eo amin'ny seza fiandrianan'i Kristy Tompontsika aza raha niteny Izy manao hoe fa tsy misy takona izay tsy ho hita na miafina izay tsy haseho, dia ny mba tsy ho amin'ny fampitsikafonan'Andriamanitra ny ratsy izay nataontsika mampanota antsika avy amin'ny takona izay misy izany, fa mba hamoano antsika ny firaketany ny tsiambaratelon'ny fanjakany, mba hampanan-karena ny fanahintsika ao amin'Andriamanitra sy ny fanjakany, sy hanokafan'ny Fanahy Masina ny fontsika sy ny masom-panahintsika hahalala bebe koa an'Andriamanitra sy ny Kristiny izay inoantsika sy tompointsika. Tsy misy takona izay tsy ho hita na miafina izay tsy haseho, satria ny Tompo no maneho ny voninahiny amintsika. Dia ho voninahitr'Andriamanitra ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompontsika irery ihany anie hatramin'izao mandrakizay. Amena. Ondriko mihaino ny feoko, ary izaho mahalala azy, ary izy manaraka ahy. Filazantsaran'i Jaona toko fahafolo andininy fahafito amby 20. Isika izay tsy mbola mahalala an'Andriamanitra ho Tompo kosa dia antsoiny hihavana Aminy. Fa hoy Jesosy, Manana ondry hafa izay tsy amin'ity vala ity Aho, ary ireny koa dia tsy maintsy ho entiko ka hihaino ny feko, ary ho tonga andiny iray izy sady iray ihany ny mpiandry. Jaona toko fahafolo andininy fahenina ambin'ny folo. Koa ho antsika rehetra izay vonona ny handray an'Andriamanitra ho Tompo satria Tompo tokoa Izy, ary ho antsika miaraka amin'izany izay mbola te hanaraka Azy, dia hoy Izy, Aza matahotra hianao, fa efa nanavotra anao Aho, efa niantso ny anaranao Aho, Ahy hianao. Ho voninahitr'Andriamanitra Ray, ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sady Mpamonjy. Amena. Ny Tenin'Andriamanitra solika fitaizana. Fandaharana atolotry ny Radio Teny Fiainana miaraka amin'ny fikambanana Hira sy Filazantsara. Fitarihan-kevitra ho amin'ny fandinihina ny soratra masina isan'andro. Fa tsy menatra ny filazantsara aho fa herin'Andriamanitra ho famonjena izay rehetra mino izany. Ny tenin'Andriamanitra solika fitaizana.